Miomàna hihaona amin'Andriamanitrao. Mirona amin'ny filazantsaran'ny tany sy ny fananan-karena ny ankamaroan'ny mpino ankehitriny, ka manadino ny fototra ijoroan'ny filazantsara marina, dia ny fibebahana sy ny tahotra an'Andriamanitra. Pasteur Tantely Ratsimba ao amin'ny iraka Miomàna hihaona amin'Andriamanitrao dia hitondra fampianarana amelabelarana ny lohahevitra hoe Katsaho ny zavatra any ambony, any amin'ny toeran'i Kristy, saino ny zavatra any ambony fa tsy ny ety an-tany. Ny alahady 12 desambra, amin'ny 9 ora maraina sy amin'ny 2 ora tolakandro, ao amin'ny efitrano malalaky ny PK Zéro Soarano. Anasana ny olona rehetra, tsy hanavahana tokom-pinoana fa ho an'izay rehetra mangetaheta fiainana sy fiovana. Tsy misy rakitra, tsy misy fanentanana ara-bola. Dia ho fantatrareo ny marina, ary ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. There is no God like Jehovah. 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 There is no God like.